nefa nazy sy ny ampiakarina manao hoe avia, ary ka ho avy izay mahare ka manaova hoe avia, ary ka ho avy izay mangetaeta ary izay mety oka isotro maimem-pona amin'ny ranonaina. Amen. Velatra manolo antsika izao fanasana masina izao, manambara ny fanatrehan'ny Tompo amin'ny fomba azo tsapain-tanana sy azontsika iainana, ka asandrato amin'ny Tompo ny fonareo. Fantatray fa Tompony Tompo sy Mpanjakany Mpanjaka ianao Kristy, Andriamanitra avy amin'ny Andriamanitra, nateraka fa tsy natao miray amin'ny zavatra rehetra, manana ny fahefana rehetra ran-danitra sy ety ambony tany ary trao ambanin'ny tany. Feno fiderananao anan-danitra amin'ireo anjely tsy omby alin'alina, ny mpaminany, ny apôstôly, ny martiora ary olom-boavitra efa sambatra naminao. Koa mianta izay mba iombona amin'ny feno marobe anan-danitra manao hoe fanorenana azo sakrameta masina izao. Fa i Jesosy Tompo tamin'iny alina iny izay namadiany azy dia nandray mofo, ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy, raiso ano, ity ny tenako izay omena ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Dia araka izany koa ny kapoka rehefa nihinana dia hoy izy, misy toa amin'ny tenareo rehetra fa ity ny rako dina amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho anrehetra ho famelan-keloka, isao natao ho fahatsiarovana ahy naovinana no misotro ianareo. Fa naovinana ianareo no mihinana itony mofo sy misotro amin'ny kapoka dia manambara le fahafatesan'ny Tompo ianareo mandra-piaviny. Amen. Ivavaka isika tsiary ny asa-pamonjen'i Kristy sady angataka ny fanahy masina. Ry Tompo renaizy nan-danitro, indretsy manao ny fahatsiarovana nahatonga vazanao ka olona, ny fijaliany, ny fahafatesany, ny fitsanganana amin'ny toerany maty, ny fiakarana amboninahitra, ny fifonany mandrakizay. Eny miandro sy mitalao ny firenena izahay, ko mba hafeno ny voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay raha io, ta io tanteraka izao sakrameta masina izao. Hoendry Kristy le tokana, Kristy le tanteraka, Kristy le nateny andray mandeha monjo anay teo amin'ny azo fijaliana. Ry Tompo ray nan-danitro, oka hiasa aminay ny fanahy masina, le fanahy miara-milaza amin'ny fanahinay fa zanak'Andriamanitra izahay, le fanahy ny fahamarinana mianta aminao izay ry fanahy masina. Amasino no mofo manambara amin'ny tenan'i Kristy, amasino torak'izany amin'ny divay mba nambarany ran'i Kristy. Ianao fanahy masina ny asa aminay ahatsiarovanay marina tokoa, ho tena tafaray amin'ny nofo aman-dran'i Kristy rehefa miombona mofo sy ny divay izahay. Fa ianao ny manahy masina, ianao ny mamelona, ianao ny mahary, ary ianao ny manomena ny zavatra rehetra. Ho amin'ny alalan'i Kristy sy miaraka amin'ny Kristy, ho aminao Andriamanitra koa, mba ny firaisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisana amin'ny tenan'i Jesosy Kristy Tompontsika, izay novakina ho antsika. Koa satria iray ihany ny mofo, isika koa dia tena iray ihany isika na dia maro azy, fa isika rehetra dia samy mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapokin'ny fisaorana izay saorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy Tompontsika, ny rano fanekena vaovao izay nalatsaka ho antsika. Hoe Jesosy Kristy Tompo andeha efa voatra avokoa zao ny zavatra rehetra. Ipetraka isika ampiandrasana ny mofo sy ny kapoka amin'ny hera voalahatra.
Androany kazarao amin'ny mpianakavin'ny finoana.
isika niritena. Oka isika impoa amin'ny faniritena manao hoe Tompo. Tsy mendrika ny tosinao ambany tafitrano fa tsy mendrika ny fidy izay sombisomby milatsaka manataratro kanefa ho ianao hoe izay manatona dia tsy mba voafiko mihitsy. Ire zava-masina roso mba hohanina. Jesosy Kristy, raiso ano, zao no ataovy fahatsarovana. Ny tenanao no natolotra, ny rahanao dia nalatsaka. Jesosy Kristy, sotronareo rehetra ity fa itino rako dia amin'ny fanekena vaovao izay latsaka ho an'ny maro famelangeloka izao natao ho fahatsarovana naoviana no misotro ianareo. Misaotranao zay Tompo, rehefa nandeharaka izay mety izy ao sakafom-panahy izao, any mpanahy mahavoka ary sakafo mifanjaka ny lanitra. Manirindrindra zay ihinana nivokany voaloboka miaraka aminao amin'izay vaovao amin'ny fanjakanao. Maranata, avia Jesosy Tompo. Amen. Hoy ny afatry ny apôstôly masina amin'ny Apokalipsy toko 2. Hoy Tompo, fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao ireo mpanao ratsy. Oka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesany ianao dia omeko anao ny 𝗟𝗔𝗛𝗛𝗛𝗛 fiainana. Amen. Ipetraka amin'ny fifaliana isika isaotran'ny Tompo.
Ianareo aneny tompo ka iaro anareo ampamirapiritra amin'ny tavana aminareo aneny tompo ka iantra anareo anandratra amin'ny tavana aminareo aneny tompo ka anome anareo fiadanana. Ipetraka ivavaka mangina isika tompo. Ho an'Andriamanitra tokona ny voninahitra amin'ny nariny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mandehana amin'ny fifalian'ny tomponareo.